miaraba toboko lasy toboko vavy amin'izao somary farany volana febroary 2022 izao roa volana sara tokoa no lasa amin'ity taona 2022 ity miazakazaka fotoana kanefa dia somary ohatrany mampitaitaina ihany ary mahabe adihevitra ny fivoarany toedra raha eto amintsika ao anatin'izao fiandohany politika faefatra izao tsy ara-lavitra izay ny dinidinika hoentiny eto mikasika raha-pirenena amin'izao alina iarahana amin'ny resabe izao fa dia nanasana vahy tokoa any hevitra mikasika izany vahintsika amin'ity alina ity ary anasanantsika ny falarana azy dia ry zareo avy eo anivony antsona hoe acteur politique responsable na ny APR ahitana an'Andriamatoa Ramaindraso Barbin sy Andriamatoa Randria Filamanana Roustan miarabana Robralany tonga somatsara eto amin'ny fandarana raha malaiky vahiny any hevitra eto amin'ity alina ity. Ya miaraba ny mpanolotra ny fandarana no miaraba mpanajana ihany koa isika mpanaraka an'izao resabe isaky ny azomary izao. Ya ny miaraba ny mpijery resabe ary miaraba nareo eto amin'ny matv koa. Mialohany risona amin'ilay fanehoan-kevitra sy ny fampahafantarana ny fijerinareo mikasika ny toedraram-pirenena ny zavatra manitikitika amin'ny fijery be dia be ny karazana vondrona vovonana na tahala na dihevitra mipetraka tao anatin'ny 5 taona 9 taona zao dia misy ihany koa zany zao ty hoe acteur politique responsable ity fantanena voalohany izy mala karapanondrona zany APR zany inona marina izy io iza ianareo no ao anatiny ary inona ny atony nampijogona azy ao anatin'izao toe-java-misy tao firenena zao. Ya ny APR na ny acteur politique responsable araky ny voalazanao teo tahala izy io sehatra anankiray ifanerasera ny mpiantsehatra politique efa ny tanàndraikitra mety efa eny io ny tanàndraikitra tao amin'ny fitondrana tetezamita ary mbola mahatsiaro fa tomponandraikitra ankehitriny ka manana didy amin'ny famoahana ny firenena amin'ny fandaminana ny firenena amin'ny fampitoniana ny hevi-bahoaka amin'izao azo lazaina hoe vanim-potoana misavorovoro izao ihany. Nahoana moa no nivondrona ao anatin'ny APR ny mpanao politika maromaro vitsivitsy ny lazako azy satria raha miantsehatra politika ny tena dia mandrakariva misy olona miaraka aminao ao. Le olona nazay ko eto tsy hoe olona mpanao soa tahaka ny any amin'ny fikambanana fa ilay vahoaka avy any amin'ny faritra iavinao mihitsy. Maro amin'ireo mpikambanao reo nefa niantsehatra fifidianana efa solombavam-bahoaka efa ny tanàndraikitra maro araky ny voalazako teo ka noho izay adidy azon'izay noho izay toky omeny vahoaka miaraka aminy na ny faritra misy azy zay na aty andrenivohitra izay dia tsy afaka miraviravo tanana na oviana ny olona miantsehatra politika. Zay zany le lazainy voalohany hoe tompon'andraikitra io le ilazana ny tompon'andraikitra noho ny andraikitra efa nitazomina fa tompon'andraikitra ihany koa satria manana adidy amin'ny olona hoentina amin'ny olona miara-miaina amin'ny tena. Fitizana andraikitra sady menao le fantahina ihany ahafahanao mamaly Andriamatoa Roustan tompon'andraikitra efa nisehatra politika tao anatin'ny tetezamita ary tao no fakafantarana hoe nareo teo miditra ao anatin'ny repoblika faefatra sy fametrahana androm-panjakantsika dikan'izay miditra fametrahana tompon'andraikitra sy fitsinjarana seza raha fomba fiteny andavanandro petraka ihany ny fanahina sady manampy ny mety hovatenao reo aveo hoe so kosa hoe mahita an'ilay toe-java-misy amin'izao dia vondrona mitsangana indray ty tahalan'ny etsika sy fandraisana andraikitra politika ity satria efa tao anatin'ny tetezamita ianareo niarahana hita ny vokatra tao anatin'ny tetezamita sy ny fitarazoan'ny dara mijoro tya sao dia hoe misy kajy any aloha aloha iseho tsika aloha mba ahafahana miady amin'ny anarany vahoaka andamotsika hoe mendrika anay na azo toerana indray misy kajika zay zany dia tena tsy marina misy mako nanony mitory filazantsara ao mitory vaovao mahafaly dia misy kajy hoe hidirany olona any amin'ny fanjakany lanitra misy kajy fa tsisy hoe toritoriana fotsiny eny dia hoe mandany fotoana sahala am'izay koa zao ny kajinay dia ny voaran'ny firenena hiatsarany toedrara ka hiadanany vahoaka izay mametraka fitokisana aminay amin'ny ma acteur politika anay ny mampiavaka anay moko dia zao misy mpanao politika mialokaloka any agnatina société civile mpanao asa soetsy rehefa aveo rehefa mandray andraikitra politika any rehefa aveo hita zay tamin'ny tetezamita olo-panelanelana vetivety eo organisateur an'ilay fiaonam-be pirenena vetivety eo izy toera agnaty sety any nefa toerana ho ana mpanao politika any any
zay zany de tena lavinay fa mijoroa tsara hoe reto ny mpanao politika de zay andraikitra ilana mpanao politika dia zay no ataony reto société civile mitaizany vahoaka fotsiny izy de mijanona eo izy reto ny mpanao asasoa mizara sakafo any vahoaka fotsiny izy mizara menaka sy rana de mijanona eo izy fa tsy miroso zay zavatra izy koa zany de tena eo apetraka hoe avelao ny fanaovana politika ho an'ny mpanao politika ary zay matsiaro ho tompony andraikitra zay tompony andraikitra mihina moa zay tsy tompony andraikitra fosiny amy hoe efa nandray indraikitra taloana nandray indraikitra am'izao fa tompony andraikitra am'izao situation misy zao koa fa tsy samy anda hoe tsy zahay iny eny nataony io zahay ny natonga an'io zahay rehetra mpanao politika satria tsy tonga tamin'ny repoblika fa efatra zao tsika raha tsy nanaiky niditra tao anaty teteza mity zahay movany Saravalmanana raha tsy nanaiky nandefitra zahay hoe ajanony ny article 20 ny article 16 ny article 17 18 raha zay no plan tsy tonga tam'izao tsika raha tsy nanao an'izany zay zavatra izy natsoranay tompona andraikitra satria misy zavatra mararon'le ferina tao de zay ekenay zay mpanao politika zay tompona andraikitra am'izao raha zao ka tsy afaka ijery fotsiny raha misafotofoto asa fotofoto iniana asa fotofoto le raha de zay no mampitsangana anay zay le kajikajinay ny ilaminany zay ny tanjo eo anatray le zavatra mitranga am'izao fotoana zao mitidirantsika lalindanina inona zany atao hoe hevitra lehibe tena voizinareo rapetraka lara-pamena amin'ny tena famahana tanteraka krizy isina fitonina ahafahana miendrika fampandrosoana am'zay to fi izy io mantsy a tsara ny atsiarovantsika foana hoe ity sehatra politika tya lasa niazakazahany olona maro niazakazahany olona maro satria am'izao tsika raha mijerynyolo mboafidy a ny mpandrara no voafidy manao ny asan'olo mboafidy ny mpanao politika tady anao ataoko teny mahitsy tady ho businessman te anao fandrarahana ka raha tsy mipetraka mazava tsara ny sokajina mpanao politika sy ny sokajina mpandrara de sahirana foantsika satria ny miantony ilazako an'izay a tafiditra manelongelony ny adiovantsaina sy ny adiovantoetra tokony anana amin'ny mpanao politika ny fampiasana sy ny fikirakirana vola jerentsika ny fifidianana ny tranga farany teo za moa latsaka tamin'ny filatsahana osolombavambahoaka tao mahajanga faharoa ny filatsahan'ny fifidianana filohampirenena tsy hidirako lalina loatra fa mba te hisintona ny saitsika lany tamin'ny firisan-jato moa ny tena natanjaka indrindra tamin'ireo solombavambahoaka ireo raha ataontsika ngamba ny moyenne mety 5 isan-jato a ny salanisa ambony indrindra mahalany an'ireo misy nahazo ambonin'izay fa raha ataontsika ny moyenne ataontsika tombatombana ka raha 5 isan-jato ara no salanisa misy olona nge zany 5 isan-jato any amin'ny toerana ny fidianana an'ireo olona ireo tsy nifidy azy de inona ny fiheverana an'ireny ary misy mpifaninana tamin'ireo a nahazo salanisa mety aotra faingodimy fotsiny no manelanelana azy amin'le anankirailany de manjary atao tsinitsinina vereo ambin'ireo ekeko fa député de Madagasikara ny anarana fa raha omeko anareo ny ohatra mazava anamafisako raha ny avy amiko manokana hoe tsy maintsy mijoro amin'ny mampanao politika satria ny olona zay ny fidy am'izao rehefa mba hanao kopiny zany amin'ny voateraka de sahan'ny lehibe ny tanàna miteny hoe ento amin'ny barbin fanga zany be ny tanàna ka nahoana tsy joro ary tsy zarery fa reo mpifaninana tamin'ny fifidianana maro tafavondrana atao anatin'ny APR iaran'izany avokoa zay no anamafisanay aminareo ny tena antom-pisina voalohany ange mba tsy hidina n'izao disadisa somary savorovory asa vorovory ety an-tampony ety izao any fotony mba fampandrosoana no anaovantsika décentralisation ny compétence no anaovantsika décentralisation fa tsy sanatry conflit d'intérêt na conflit de pouvoir no entitsika midina ny ifotony ka manoloana zava-misy am'izao moa hitantsika hoe eo ny fanendrena premier ministre sy ny sisa mazava ny tenin'ny filohampirenena omaly ary zahay a efa tsy nitsahatra ny voy taloha ny nolazany filohampirenena iny hoe azo ampiarahana ny reo olona ny lalàna sy ny fifanatonana mba sy ny fifanarahany
fa tsy iziriziry amin'ny lalàna ianao ka tsy anatona ny hafa na anao tsinitsinina ny fiarahamonina azadiny fa tsy nisy lalàna nivoaka ivelany zava-misy teo anivon'ny fiarahamonina anankiray fa tranga mpiarahamonina mandrakariva no mahatonga atsika nametraka lalàna ka raha misy tranga tsy voafaritry ny lalàna am'seho sahala amin'nisy am'izao fotoana zao hoe samy mieritreritra fa afaka mamolotra ny andanitsiny eky zay indrindra inona ny vaholana tranga tsy nampoiziny io tompoko ndahoary jerena hoe mahavita azy ve ny lalàna mifanatoana eo am'izay resaka lalàna zay indrindra ndra matofa sy mpijery atsika am'izao fotoana zao nanomboka taiza moa ny sy ny ty olana mahazo atsika am'izao ty averimberiko foana nanomboka teo amin'ny nandravana ny didiny CS1 tsika lalàna eto Madagasikara milaza hoe didy tsy azo ivoalozana zay avoakany CS namoaka didiny CS1 dia nivalozatsika fa nitadiavan'ny communauté internationale lalàlana afana mandrava azy nanaiky daholo sika rehetra teo de fa nitapizady agnisan'ny tabataba hoe ivarina kady tsika zao hitsakitsaina paladia ny démocratie atsika atao fa miratombotra ery ampidirany ery ary zao izy faharoa nametraka ny code électoral atsika kosa nge fo tsisy indépendant zany no milatsaky fa antoko politika daholo nasina ihany koa tamin'ny lalana décret sy ordonnance hoe mahazo milatsaky any ny indépendant zao ny vokany inona moa moto sa vorovory zao ny indépendant mandeha miankavia afaka pijo izy mandeha miankavanana tsy haiko amin'ny herinandro ambony izakaizandray zao ny vokany ka za zany de mametraka tsy misy démocratie raha tsy misy tanitandalàna ka ny tanitandalàna de rehefa najana n'le lalàna mpiarina mihitsy nanomboka teo amin'ny fandravana ny CS1 teo tsika no nivarina kady zay mahatonga an'izao fahasarotana zao raharaha zao ka tokony ho assume tsika koa zay tsy tokony misy olo imenimena tsy tokony olo iresaka hoe zao ny voalazany lalàna zao ny voalazany lalàna ny lalàna efa nidikatsika raha nasainy communauté internationale nidikana voaosy hatrany am-boalohany tena voaosy akory zany hoe tsy nampandany io e onay mivoatsiravalomana nge zay nandany io e fa saingy efa ino eo hoe raha izay ny rosotsika ekena zay no atao hoe fitiavana zay ny fandeferana lay andininy fa efatra amin'ny dimapolo amin'ny lalam-panorenana sy ny famaritana ny antsoina hoe maronisa izay mampivoaka kajy hafahafa satria tsy hay hoe mitovy ve ny sekoly ambaratonga fototra ny anarana amin'ny fanampiana sy fananana fa misy kajy tsy mitovoka intsony rehefa samy mampidera ny parlementaire an-damosiny avy ireo vondrona milaza manana ny maronisa taorenan'izay adevitra be mipetraka amin'ny fandritana ny andininy io zay ny arahana nahita ny fanapaha-kevitra ny raisin'ny filoam-pirenena omaly tamin'ny fanavaozana tao anatin'ny fitsarana avy no malalam-panorenana ahoana ny fahitanareo an'izay inona no zavatra mety oetin'izay na fiovana oetin'izay ao anatin'izao toedra raha zay anambarana andriamatoa Roustan hoe efa nivarinantsika kady hatramin'ny ela zao momba an'izay ny resaka kady ianao teo matematika manko tsy mitovy manko ny kajina hoe nombre entier sy nombre complexe fa rehefa io entinao amina nombre entier hoe 1 plus 1 égale 2 de fantatry ny olona rehetra zay fa raha tianao avaralila izy de entinao amina nombre complexe de coupe-coupenao hoe 2 puissance 10 mt plus x y de vereo io olona de zay le zavatra atao am'izao zay le zavatra atao am'izao ary ny pahay lalàna ihany no manitsakitsaka lalàna sy mamiravira ny lalàna eto mahagaga de université raha izao no anarana mpampianatra iray izao no nampianatra de andiny-dalàna anankiraya de samy manana ny fanazavany azy le olona samy professeur daholo samy miseho babany daholo ary za moa de mahita mihitsy fa le olona milaza anazy ho pahay lalàna mihitsy eto tena mamiliviliny sain'olo amin'ny resaka lalàna fa le salasalany le mpianatra salasalany am'le lalàna iny no mamaky anazy ny fomba mahitsy de iny no azoazon'olona kokoa ny zavatra teneniny ka eto a zany de gaga raha famaky ny APR zany zao de ahoana ny tokony misy ny amin'ny andininy fahafiry io tanao zay koa le olana amin'ny andininy faefatra andininy faefatra amin'ny dimapolo no miteraka devitra foana teto ka io a tsy vakina fotsiny amin'ny andininy faefatra amin'ny dimapolo fa zay foana ny olana na misoratra masina misy olona zany mamaky an'le soratra masina tonga de hoe sabata ny andro tam'izay eo ihany izy de mifikitra hoe zay ka andininy fahafitro tapany by sabatany andro tam'izay de tsy akandry rehefa raha nefa tsy zay rereny anao atao hoe soratra masina
ary ndala-pandroenana tsy nandiny fefatra midimapolo samy rery fa misy andiny hafa koa mila vakina mamenon'io zay vao mazava zay fifamenony zay no tiana tongavana izay indrindra ny tiana tongavana ny zany azo atao ny manapa-kevitra ho an'ny filoam-pirenena sady manaja lay teny nomeny amin'ny fisokafana sy ny fampiavarana ty Madagasikara no manaja ny lalàna velona amin'ny fametrahana ny sary natao tamin'ny tetezanitaka misy ya io moa zany efa izy filoam-pirenena nge no laza maly niandry ny vahoaka niandry ny vahoaka aiza le filoha fa nitezo maly hoe tsy azakazana io nahoana moa tsy azakazana satria atsika ny avy tamina toedraraha tamina hoe fitondrana azoko lazany hoe marefo nandritra ny tetezamita no hiditra amina republika aorina ara-pomba demokratika avy tam'izay tsika ka nahoana moa tokoa no de hisy fiazakazana eo amin'ny fametrahana an'izay izy io koa misy reo ray aman-drenareo moa rehefa miresaky zay omaly riva safako maly de fanany ihany hoe fa maninona mbola tsy mety mijolo le premier ministre maninona mbola tsy mety mivoky de ozy le rangabe zay amin'ny quartier-nay hoe nareo rianaka nga de ahoana fa ny volana febroary ange tsy fananganan-javatra zay no lazay tamikoa taminay nanao resadresaka teo de gaga ihany io ve misy zany koa fa tsy fantatry ny teny asanazay koa tsy fantatsika fa ny amikoa ny zavatra tsy maintsy atao de ny fanajana ny lalàna efa izy nanambara azy ny fifanatonana satria tsy misy toerana premier ministre folo ito fa ray ihany fa ny mieritreritra azo azy a be da be ka tsy maintsy mifanatona ahoana kosa moa no hanerenao ny filoam-pirenena iara-miasa amina olona izay heveriny mety tsy hatanteraka n'le politika mpitondrana eritreretiny apetraka izay amin'ny ampiara araky ny lazainy namana toy eny tsy mametraka fantanina kely kory izy manolotra sy izany tsy manolotra tsony sy voalazany lalàna manolotra fa izy ma tsy nafahany olona samy manao ny interprétation de ny tapany voalohany mijanona am'le hoe maronisa ny tapany anankiray mijanona hoe ao amin'ny anteny miera-pirenena de ozy aho hoe zany zavatra azo alamina fa le olona mety amin'ny maronisa sy le olona mety amin'ny anteny miera-pirenena no mbola mety ihany koa am'le filoha hitondra io no antony tsy maintsy ifanatonana zay zany a ny amindriko mafimafy hoe araky nyvoalazanao azo atao zay zavatra zay ary tokony atao tsika mako aoka tsy andeha lavitra problème ty sahala problème na vinantro sy rafozana araky efa nyteneniko tamina média anakiray zay ino moa ny problème na vinantro sy rafozana le vinanto nahazo n'lay vinanto vavy io sy rafozam-bavy ataoko mahitsy tsara le zazalahy teo mbany fifezany reny ny taloha de nahazo an'le zazavavy de tiany be le zazavavy de lasa le zazavavy vo tonga tafarandreo no manam-pahefana am'lay zazalahy izy io zazalahy io Madagasikara io de nanambady vaovao nahazo vady vaovao de ny filoam-pirenena erajaonary mampianina izy zany ray aman-dreny ty zazalahy ty taloha ny mapara ndrematoany rajoel io nitaizana azy taloha io na be azy de io zany teny zarangany na be nio ela be zay de androany io zany tonga de anao no didy anazy ka zay ny lalànako rehefa manambady izy de ny vadiny aloha no miaraka aminy ino ny priorité aminy zay zavatra zay ny olana eto dia toizako ihany ny vinanto tompoko tsy efa rafozana teo zany ka tsy malala hoe ahoana ny rariny zany rafozana zany fa ny rafozana matoy izy manambinanto efa vinanto teo satria vo vinanto omaly mako ny mapara fifa izy no nitondra teo omaly vadiny io zazy fa nanambady koa izy zany hoe izy no filo teo mbola mahatsiarotsarany ny fahefany tamin'izy vadiny olo iny ihany zany ny azy de izy ihany ny tiandidy tamin'izy ray aman-drenyle zaza eo zany ny olana am'izao fotoana zao no mampifandray zay fitiavana roa samihafa zay eo ny olana ka hoy aho hoe nahoana tamin'ny tetezamita tamin'ny fampiarana ny feuille de route hoe avy any amin'ny mpanohitra ny premier ministre tsy zay ve ny voalaza tao moa ve zay natolotra ny mpanohitra rehetra natolotra y tamin'izany ange pero botraza pero tonga de nikeny any rajoel tamin'izy vinanto zay nataony rafozana satria rafozana novansy ravalimana tam'zany fa filoha teo aloha ndre matao ravalimana nekeny ve zay nataony rafozana rehetra tam'zany tsy nekeny fa zay mety aminy satria izy ny maître de jeu nahoana adininy am'izao fa olo lafa ny maître de jeu dia verina zany ny tantara tsy miverina ka mandroso ny tantara fa ny eritreritra no averina hoe taminy ianao filoha
azon'olona androsoana zay tian'olona venao samy olona ny tsy maintsy magnaraka an'izay metimety aminao zay na tonga berzika nge tsy premier choix nge berzika tam'izany tamin'ny fanolorana premier ministre nahoana no dinitsika zany nitiako mpatsaivona zay fomba fiasa tam'izany ndao atao tam'izany tsy maintsy nanontany eny andrajoelona hoe andriamatoandrajoelona folohan'ny tetezamita tam'izany fotoan'zany hoe ny aizany ho azoazo metimety aminao azoazo netinety taminy karazana na atao hoe draikitra ve jurisprudence nitondrana an'le resaka satria navoaka satria natafavoaka le izy ka ninany tsy atao tafavoaka mety tetezamita tafavoaka ka navita fifidianana tafavoaka ny tetezamita tafavoaka ny tetezamita inona mono ny andrasana sy natonga ny olona mitabataba rehetra namany reto nge tsy legalny io e tsy voafidy io e tsy zao io ka rehefa nisy voafidy teo tsy tafavoaka vetsika zay aloha voalohany indrindra faharoa manarak'izay a raha andany andro iresaka natafavoaka sy tsy natafavoaka ny tetezamita eto tsika oela be fa ho aizy tsika inona mba andrasana inona no antenaina nanamafisako efa voalaza ombenimbeny na amin'ny aizana aiza nanao nyjena azo nataony mapara tamin'ny fampandanina any filoha io fa amboniny mapara mbola nisy maro ankoatrany ireny de fa antony mahatonga ny fifanantonana tsy maintsy hisy raha 5 isanjato tamin'ny premier tour tonga 3 isanjato rehefa tonga nivoaka ny valim-pifidianana avy taizany namenao zay rehetrarehetra zay nisy firohotana nisy fifarombonana nisy fanampina avy tamin'ny olona maro azadiny fa tsy mivola mpanambola kory no nandatsabato sa mieritreritritsika hoe zahay nanambola zay nanome vola non tsy ny vola iny no nandeha nandatsabato iny vola iny mety nividy safidy tsy haiko nanaovana propagande manaiky a fa raha le nandatsabato nandeha nitsanga tongotra niala tao an-trano nakalisy mpifidianana nanao cochage tamin'le bulletin olo-pirenena olona fa tsy vola satria mantsy a iverenako foana azony mamparary tena mamparary ny APR izany hoe nisehatra politika zay tokony ifaninanana araky potokevitra ary idéologique ara-pahalalana no lasa ifaninanana araky mifananam-bola azadiny fa ny malagasy tompoko na tiatsika na tsy tiatsika tsy mbola nampianary na ampiasa vola zany ny zanabaza voateraka de efa kolokoloana haitantam-bola fa tsika malagasy vao tonga ny fanjanahantany ajanony ny takalo tiany vola tsy maintsy mampiasa vola tsy maintsy ampianarina ny zanakareo fa jereo tao anatin'ny transformation sociale ny malagasy jereo fa saikisaiky matetika ny zanaky ny lamato no tavelany ambanivohitra fa ny zanaky ny farala na ny lahevoa no nandeha nianatra ny lamato matetika lasa valala fiandrifasany satria rehefa niterena ampianatra ny ray aman-drenitsika de tsy nalefa ny zanany lamato ny zazalahy fa nalefany ny manarakaraka azy ka noho zay anton'izay a lasa nisy fiarahamonina anakiroa samihafa de tambanivohitra sy ny taty andrenivohitra zay niaina tamin'ny resaka luxe vola fa ny tany ambanivohitra niaina tamin'ny vokatra sy ny fombafomba ary fizaram-piarahamonina io fizarana communauté io no nitohy hatram'izao ka nahatonga ty elanelana be misy manoloana ny renivohitra sy ny ambanivohitra ny fandraisan'izay am'le fifidianana tompokoa ny modely hitany olona rehetra de hoe tsara ny manam-bola ka ndeha hitady vola ndeha hitady vola aloha na manao politika na tsy manao politika zay manam-bola hitady fahefana nanao politika izy nividy safidy izy nahazo toerana izy ividy zay atrany atrany zara zao mieritreritra fa mahatonga ny fivadibadiana sony ato lasa 5 ato tsy haiko fitopolo magné fito valopolo tsy haitsony io a za mieritreritra misy toerana 3 zao tsy fantara misy vola mandeha koa angamba ao a ka vidina le sony za zany mieritreritra an'izay de sady misoniatsy misoniaty a zany a de manao soniaty koa avy eo satria za zany fa mbola mila porofona ny tiako ambary eto fa za mino fa raha porofona nge zany hita le hoe sady manao soniatsy manao soniarolo zany de efa misy porofo e satria le isaka le mpanao gazety mihitsy ngeny mahita hoe ity nisy olona anakiray de nanao soniatary izy de nandeha tery ambotsinihitra izy nialana anatitra
avy eo koa nefa mivoaka le olona miandrena anatitra teny Ambotsirota fa midongy tsy mivory ery tsy mba zaza hita eo ihany nefa le olona niara-nanao sonia tamin'le zavatra naterina teny Ambotsirota omaly zany hoe maninona zany izy manao lalao roa izy sady miaraka amle olona nanolotra izy nefa izy tsy miara mivoaka aminy fa mamenoisy amle fivoriana eo any rehefa midongy le olona namany sanganaka izy andeo iveryntsika am'lay irisana teo amin'ny hoe jurisprudence ozy andre matolostan hoe raha mitamy zavatra nitranga tamin'ny tetezamita dikany aloha zany voalohany mbola sarotra ny sina cohabitation to Madagasikara faharoa fahitana roa azy ahoana ny ampiarana azy satria ny andaniny anankiray amin'ireo samy mitonona maro anisy aloha nge dia efa mandrangarangany amin'ny hoe raha voatsina avy amin'y zareo a mipetraka amin'ny hoe fantsahana lanam-panorenana ny fomba ananendrina prime ministre ary ho avy amin'izay la etsona hoe motion d'empêchement na fitsipahapitokisana ao amin'ny filoam-pirenena mety hiteraka tsy fahamarina toerana ao amin'ny fitondrana sy korotana ny miandrom-panjakana mafimafy kokoa ny zao iany an'izao izy zao ry havako a ry vahoaka malagasy namana ianareo mitondra am'izao averiko ihany ty teniko ty lany tamin'ny firisan-jato avy moa nareo reo ka mide mandrangaranga solom-bavamboaka solom-bavamboaka io solom-bavambahoaka io ka de mandrangaranga fanakorontanana zaho a tena lazaiko aminao fa ny olona nandresy teo alohako zato mahery monja ny elanelany amikoa ataoko ahoana ny olona valonjato sy roa arivo telo arivo manaraka manaiky fa sy ny fidya ka sao misy an'izany maromaro ny fanatona ozy ny APR ny fanatona aza fanambana aza mifampiantsy efa ampy zay fifampiantsiny zay na ny aty amin'ny andaniny filoam-pirenena efa nanazavy izy hoe anajany lalàna lalam-panorenana tsisy ivoaka ny lalàna reny resaky reny a talohan'le valandresaka nataon'ny filoha ka mino a fa manomboka ny masonandroandroany na omaly ariva dia efa misy zavatra iovy eo aza de mieritreritra loatra za moa tsy mahalala loatra an'zay fa zay mirary ny fanatonana fa nya averiko foana ny fifampiantsina aza mba de atao loatra intso manao antso ianareo fa herinandro lasa zay izy zafady angedry matolonstan dia nisy ny fivoriana teny Ambotsiroloza teny andro olona rehetra zay niara-dita amin'ny filoha erajonaro mampianana amin'ny hanaovana elanelam-panahy comité de charge ampiaona azam-balary io aiza ho aiza ny position nareo amin'ny APR amin'ireny zavatra nitranga reny mety tafiditra ao anaty aveny ny APR sa mpanao antso apikotsiny mpandrobo hoe miaona reny olo-kendry regny olon-dehibe endry zay zao zaza tanora dolo nge nerato anatin'ny ny APR amin'ny akapobeny regny fa mpitaka azomanga lonaka aby regny zay zany tsy agnatin'ny regny fa zay kosa de makasitraka zay olona rehetra ampiavana satria zany no atao hoe zanak'Andriamanitra zay mpampiavana sambatra ny mpampiavana fizy no atao zanak'Andriamanitra engane ka avita fa ny olana koa nga raha ao anatin'le olona mpampiavana koa nefa misy kajikajy efa miandany mialoha satria de efa tsy vita le fampiavanana zay olana amin'io fampiavanam-pirenena am'izao io satria le olona mpikambanao anatin'ny komite ny fampiavanam-pirenena mpanao politika tokony mbola mampiavanana eky aloha zany hoe akoatran'le asasy omaly zany le tokony kitihana koa ny za tsy anjarako zay fa laho tonga ny fotoanany fa ianao ny tiako verenana de hoe sarotra ozy anao ny cohabitation eto Madagasikara za mahita hoe efa nisy modelina cohabitation tamin'ny tetezamita teo azo atao ny fiarahana ary indrindra raha ny filoha no manana finiavana ohatran'io ny olana tamin'ny tetezamita ngeky le filoha mihitsy tsy manana finiavana fa tereny communauté internationale fotsiny de manao kajikajy ary zay nahatonga ny olana tamin'ny Maputo satria mihevitra azo voafidy lay filoha fa tsy hoe soneny nahatonga azy eo fa rehefa manana an'izay finiavana zay le filoha de za milaza aminao fa tsisy zavatra aza ampitahorina ho a le olona fa alao le filoha-pirenena ara-tanteraka an'izay tondrozotrany izay zotra politikany araka n'le kabarina taony teny mamasina zay olona afaka agnatanteraka an'iny alao hiaraka aminazy zay tsy afaka agnatanteraka an'iny zay ny mpanohitra anazy fa tsy atory le olona ko misy mamariparitra hoe nereo moavansy raha valimany nereo misy ny tokony mpanohitra ary voajanary zahay tsy nanoana an'le filoha fa rehefa ny kabary izy teny mamasina de raha izany kosa raha ngatsy isy antony tokony anoerana ary iza moa milaza zy koa de mbola tiako azavainy eto iza moa milaza fa tsy afaka mandroso ny firenena anakireza tsy esy mpanohitra azo atao ngetsika rehetra mandeha zotra tokana daholo andao samy ampandroso anareo manao vanzao nareo manao vanzao nareo manao vanzao inona
atsisina eo io tsy maninona ianareo no mipetraka ao nareo mpanao gazety rohatra fa zay ianareo koa misy mpanohitra ary ianareo koa mandranitra ny mpanohitra tena misy gazety ary zay de verenako am'le tenin'ny filoha maly de misy romotra mihitsy ary de misaotra anao monsieur le président tsy niasany rery fa tamin'ny fotoanandro koa zay naharary zany andre matomary karavalomana zany tamin'ny fotoanandro ny tena tsy haiko hoe ny mpamosavitry ny mpanolan-jaza sisa tsy natao azy fa tena farak' zay teny ratsy rehetra de natao azy hatram'nymiopisaka mainty mpangalatra mpamon'olona mpamosavy sisisa natao dolo ny adjectif ratsy rehetra de mijery fotsiny engany e ka itoy ny zavatra ohatran'izao a mba tena rehefa misy olona satria monsieur le président voalazany soratra masina fa tsy hoentina foana tsy akory reny sabatry reny iny sabatry iny ampelatananao iny fahefany iny tsy hoentina foana fa ampiarina am'izay tsy matahotra azy ka toy izy de hoana indray ny manaraka ataovy tsapany voaka malagasy fa misy mpitondra eto misy filoha-pirenena eto ary tsy teteza mety atsontsika zao fa ao anatina république ino ny politika ny filoha zay afaka agnatanteraka an'iny zay no atao hoe mouvance présidentielle zay tsy mety aminy de zay no atao hoe mpanohitra mipetraka ianareo ao anatin'ilay APR resakytsika teream-boalohany dinika de nakisaka mihitsy le hoe cercle de réflexion zany hoe tsy tahalana fanehonkevitra sy adevitra fa tahala ho an'ny hetsika sy fandraisana hevitra politika eo anatrehany zay resaka rehetrarehetra zay satria mandeha ihany keo ny fotoanatsika tao anaty fandarana ny APR sy noavin'ny Madagasikara atoato atao hoe atomotrezaka amin'ny fametrahana no androm-panjakana atao anatin'ny république fahefatra inona zany no tena andraikiny inona ny positiony ary inona ny zavatra ho ataony mifanandrify amin'izay fomba fijery hoentin'izay ny ngeza sy goavany indrindra nareo mpanao gazety mamoaka an'izay ny olo-pirenena mivoy an'izay hoe nareo mpanao politika no manimba nyty fireneny ty nareo mpanao politika no bekajikajy am'ty fireneny ty efa nambaranay teo a ny tena moa efa taty afara tafiditra amin'izy tiana fanaovana politika antso fa raha io na andeha ataonao hoe andehanao politika raha nga za tsy de mandeha loatra io fa mandeha any amitsyizy foana io fa raha tena manam-piniavana sy fitiavana de mahatsiary fa hoe ny fanaovana politika de fitondrana fitantanana ary fampandrosoana ka laharam-pamena tena ataoko hoe antomotrezaka ange zany antomotrezaka de ny amerenana ao an-tsainy be sy ny maro aloha voalohany indrindra fa ny mpanao politika de tsy zavatra ataotao be tatoko ny fanaovana azy koa zany hoe ilay tontolo ety miantsehatra mihitsy no tsy maintsy voizina andro amanalina ary odiovina amin'ny lalany fijoroana sy fahasahina amiteny fa izaho a de miantsehatra politika tsy hiafina any ambadiky ny syndicat tsy hiafina any ambadiky ny corps tsy hiafina any ambadiky ny association tsy hiafina any ambadiky ny olona anaran'olona intso fa hijoro hoe izaho manao politika ny anton'izay de izao mato ny vahoaka voavidy rehefa tonga ny fotoana ny fifidianana de manambara sy manaprofo zay fa tsy manana repère intsony izy ary tsy manana fitokisana am'izay mpanao politika no everiny fahefa teo fa tam'le fifidianana farany teo nahitantsika ihany finiavany vahoaka hametraka hoe vondrona na olona na tsy tsanganana mpanao politika hafa saingy efa voasompatra le vola ka noho zay anton'izay ny tontolo aloha no diovina fa manoloana fametrahana ny androm-panjakana tahaka ny olon-drehetra ny APR aleo ny zavatra vitany a no andraisana azy raha ohatra ka misy azo ankinina aminy ary ny zavatra fantany satria ny équipe multidisciplinaire tsy hoe mpanao politika tsy taranjange akory ny hoe mpanao politika fa ny mpanao politika de ataotsika hoe position na hoe ataotsika azolazaintsika hoe statut ihany koa ndraindray entina ampiaranao ny fahalalanao sy ny fahaiza manaonao anasoavana ny be sy ny maro fa tsy anasoavana ny tenanao ihany sady maraparantsika ya eo mihitsy mankosika am'ty resaka hoe mpanao politika ty hatram'izay tsika zay olona mitondra eto tonga amin'ny fitondrana tonga tampotampoka foana tantsambo tonga ny amiraly de zay nanaovana azy tonga de dokotera verangata sy tonga tampoka indray ny professeur de mpivarondronono veranga sy tonga teo indray filora valomana de DJ veranga fa tonga teo de zao indray inona indray
zao tsika nahazo expert ndray aloha zany ty bo tsy haiko hoe ahoana ny fomba fijery fa expert no azo na le terme fotsiny zany de ho hitatsika eo ny azo antoko aloha zany tsy hisy vola very eto hoe fa expert comptable no mitondra ary entitra io amin'ny ligny ka le fanaovana politika alao tena hijoro tsara zay tena mpanao politika za de mbola mamerina foana amin'ny société civile fa nandritra ny fifidianana teo tsy navita ny asa amin'ny société civile tsy nahavoataizany olona na am'le ampiasa bulletin unique na iady manoana an'izay fampiasam-bola tafahoatra tao anatin'ny fifidiana asan'ny société civile zany mitaizany olona am'zany tsy nanao an'izany ny société civile fa lasa tany amin'ny fanaovana politika ndray zany ny société civile ary mbola averiko fa nanomboka tany amin'ny faneketsika anjambany ny fanapa-kevitry ny communauté internationale tamin'ny fandravanany CS1 dia natao famafana tongotra ny demokrasia teto amintsika ka aza amin'ny resaka lalàna zany tsony aza amin'ny resaka demokrasia zany tsony fa zay tia ny communauté internationale atao no ataotsika eto matotsika nanaiky tamin'ny fandravanany CS1 ka nanangana CS2 dia aoka ho zakaitsika eketsika ny vokatra zany fa menany misy obolagna aminay agny zay gnasokorany lainao izy namena ny molotry zany hoe nipatsanoaninao ihany no namena molotrinao sy napokoakanao dia ereto zay tokony eketsika rehetra io zany de tena zay mampiavaka nay APR assumenay ny responsabilité nay tokony mpanao politika rehetra samy assume ny responsabilité samy anaiky ny vokatry ny zavatra natao nanomboka tagny amin'ny fandaninany code électoral ny fagnekena-nao an'le fifidianana homeny communauté internationale vola nahoana manao nomeny volanao ka aveo anao nidanikibinao tsy maintsy anagnany fahefananao rehefa ninagna ny volana de tsy maintsy metrano hoe raha tsy loatra an'izao ko tsy ekenay eo vandy regny anareo leonidas des absidus regny hoe zay tsy mijabaka amin'io izy fa langage diplomatique regny eketsika zay aza marary fo am'izany eo a fa zay fomba etreatsika ny fampandrosona antsika hialantsika tsy kelikely am'izany agny afaragny fa tsy am'izao olo sady maraparantsika tenareo ny APR acteur politique responsable ny manana tsanganana iverinareo fa mendrika apetraka amin'ny toerana prime ministre zany ary mety iverina fa afaka manome hevitra azy mifanapa-kevitra hoe prime ministre toinina marina moa zany ta profil jerevana mieritraka hoe tokony apetraka amin'izao gouvernement voalohany république faefatra zao ya io moa ifandrombonana eo satria efa misy tsanganana tokoa fa alohany hidirako am'izay a tiako mampatsiahy fa sao de mefa tokony fotoanany zao a ekeko fa tao anatin'ny lalam-pifidianatsika tsy mba napetraka atao hoe farafaratsy ny misy mari-pahaizana nilaina amin'olona hofidiana ekeko zay satria manohitohina ny zo fototra ho azy hofidiana saingy indraindray tsy efa tonga ave fotoana tokony andinihina hoe mba misy kely an'izay ahay ho an'le firenetsika ny anay aloha zany a voalohany indrindra ny fanajany an'le filoha le prime ministre ipetraka eo an'le filoha amampitankazo-manga nyty firenena malagasy ty aloha isa mifepetrako avan'izay zay fahaizana mampahalalany any a iny any filoha mahita azy ny toetra mampanaony a ny fahafoizana ho an'ny tanindrazana zany zavatra tsy maintsy mipetrapetraka ao zany le fitiavana hoe hampandroso tokoa le toetsaina fa ny zavatra tiany APR asongadina mandrakariva asongadina mandrakariva ozy a de hoe ny olona tsirairay avy de samy tompona andraikitra am'izao zavatra misy zao ny mpifidy rehefa nandray vola izy a de tompona andraikitra amin'izeny fidiny na tsara na ratsy ny mpanao politika rehefa nandrabirabo vola izy a de tompona andraikitra am'izao zavatra iainantsika zao ka ny APR de te hametraka te hanolotra ho an'ny vahoaka malagasy hoe ity re mba misy repère anankiray ndaotsika ifantoka amin'iny inona moa le repère de hoe na de misy ara ny fivakisana eo amin'ny samy mpitarika aloha ho azy zay fa isika amin'ny mahavahoaka atsika ny any ambanivohitra ny ranondray be loatra ka tsy afa mamokatra ny asanjolahy manao ny taona ka tsy afa miompy ny fitsaboana tsisy tokotany ntsony satria tapaka ny lala zay rehetrarehetra zay tranga mpiaramoniny zay arety mpiaramoniny zay a mila
vahaolana inona ny vahaolana mila manaiky aloha isika rehetra ny vahoaka sy ny mpitondra fa tokany atsika vahoaka iray firenena iray fa ny zavatra tsy ampy amintsika io ange dia le mpitondra mifandray tsy mety mifanatona le mpitondra tsy mety mifanatona ny samy tompona andraikitra fa ho an'ny APR dia hoe vahoaka iray firenena iray mpitondra mifandray io no hipetraka eo mba analana antsika anatin'ity fahavoazana mangitsokitsony le profilan'ny prime ministre tsy miovana io ny fomba fijeryn'ny olo-kendry rehetra mitovy daholo fa famoana fitenenana no samihafa mazava igny ny position ny filohan'ny republika dia fisokafana fanaovana fampiavana-pirenena fiaraha-miasa amin'ny resa-pirenena dia zay olona afaka manatanteraka an'izay afaka hiara-iasa amin'ny filoha-pirenena zay ny profil tompoko dia ho anay zay olona mahatsapa fo izy ny manana zo hanolotra ny filoha-pirenena za tsy teno izy io fa zay olona mahatsapa fo izy ny manana zo mandehana magnantona ny filoha-pirenena fa ny filoha-pirenena zany re tompokoa dia tsy mandeha magnantona olona satria mpitaka azomanga io mpiambagna tragnondonaka io ka raha misy olo mitady anazy misy olo tia hagnampy anazy dia tsy izy no mandeha mitototo mitady an'olona fa le olona magnantona anazy président zao rangano fandraisanay anjara ino no tianao iza olo mba eritretinao hatolotra anay satria olona tsy mpifahavalony olona famille politika hatrano voalohany raha ohatra ka tena zay tokoa fa tsy resaka zay indrindra fitiavana ny lehibe indrindra ho apodiko eto dia zay no atao dia ino no atolotra dia voaja ny lalàna voaja ny tiany filoha-pirenena tao manga ny lanitra amin'ny fiara-miasa dia vita ny fampihavanana mirososika tapitra ihany keo fandaharana mafana miresaka nefa fotoana tsy azo arana tsy azo fanatarana ina no amtinana azy tsy fandramatono babin ya ny amtinana azy moa ifampizaranay ihany io satria avy tamin'ny firena samy hafa be mihitsy ny tafakambana tato nya fampatsiahivanay raha iresaka tsika miverimberina hoe fitiavana ny lehibe indrindra isaoran'izay fa izay ty mahafoy izay ty tsy mitadiny ho azy izay ty mandefitra izay tia mitsinjo ny namany ka manoloana ny tranga misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao tompona andraikitra sika rehetra reto zanakareo zandrinareo APR miantsehatra politika tsy manao an'izany ho an'ny tenany fa manao an'izany ho an'ny fireneny manao an'izany ho an'ny rahalany ho an'ny anabavina ho an'ny ray aman-dreny izay niteza azy satria rehefa mba nitsofina rano izy ireo ny ala tany ambavotra dia ozy ny ray aman-dreny mahita mitady irin'olo fa tsy agniry olo anareo ny babanay manomboka izao zahay zanakareo anareo mahalala anareo nandeha tamin'ny garamaso izy fa zah zay fivoarana ty lazaina am'izany ka mba ento miverina ty aminay manana didy am'izany ny zanaka reny ty tanyrazantsika ty mpitondra isika rehetra na ny taloha na ny ankehitriny manana didy ary efa napetraky ny tantara ho tompona andraikitra ka aza mandositra andraikitra na mpisafosafo andraikitra satria ny fetra ny fitiavana ozy a dia ny mity tsy misy fetra zay zany amarana anazy moa zany dia misaotra anareo ary misaotra ny mpijery atsika za eto zay maka nitoerany zavokely magnanadray be aza kelinay regny jerena aza hoe inona koa zay re barbin sy re rostan fa le hevitra teneninay mampiavaka anareo koa ao dia saika za tambany vohitra daholo le tambany vohitra mba nagnitsaka université regny dia mba magnantegna tia hitondra fivoarana amin'ny faritra misy azy tsirairay satria zay saika avy amin'ny faritra rehetrarehetra voasolo tena ao anatin'izy ity zany hoe olona ngonina ny vondrona n'olo le fomba fijery mitovy fomba fiasa mitovy tsy matanty mijery fotsiny tsy afaka hijery fotsiny zay ary tsy farany ny tenenanay akory zao fa fanomboany aza ka zay tsy hijanona ny hiteny raha mbola misy tsy mety ka dia raiso zay mangidy aloavy zay mamy atelemo ho anareo rahalahy anabavy ray mandrenisany fa zavokely mananadray be re tompoko raisina ny andraikitra satria samy tompony ty fireneny ty sika rehetra dia misaotra indrindra tompo sikasitrahana ianareo amin'ny rahalany fa ty totsevinainao tsika fijery rehetra fa dia ny APR politique responsable sehatra anankiray volonan'ireo olona zay mahatsiaro teny fa manana andraikitra amin'ny raha politika eto Madagasikara indrindra tanora
no nivahiny teto tamin'ny alalany Andriamato isany raha Mahefaso Babin sy Andriamato raha ndray marana Moustan Castral izy nivahiny teto fandarana mitondra izay hevitra izay ny farana ny fiarana amin'izareo fa narantsika mbola mitrito sy ariva avy eo miatrano maram-piana vetivety to klasy araka izany tapany faharoa to anatin'ny fandarana vahiny manaraka raisitsika Andriamato raparany Antelme izay solombavam-bahoaka amin'ny Madagasikara voafidy tany Mananjary tamin'ny anarany tsy miankina miarabanao Andriamato solombavam-bahoaka misotranao manaiky vahiny ihany koa amin'izao alina izao. Miarabanao namana fa ary miarahaba ny mpijery ny matv amin'izao alina izao ihany koa. Ya tsy voana lavitra tsika fa mbola ao anatin'ny raharaham-pirenena ihany no resahana amin'izao alina izao ato anatin'ity fandarana ity niarahana lala miady hevitra mipetraka inanivon'ny anteny miaram-pirenena amin'ny fanerena prime ministre ny fanontaniana voalohany aloha tia nangatahana fanazavana satria niarahana nahita tamin'ny gazety sy ny fahitalavitra ary ny ainao manjery rehetra ny zavatra nitranga nisy teny ny fifidianana ny mpikambana amboromaritra taorin'izay nyloso tamin'ny fananganana voamiera sy fifidianana ireo mpitarika ny voamiera ny safidy ivoaka ny fitrano fivoriana ianareo ao anatin'ny vondrona politika PMP tamin'iny fotoana iny inona ny tena antony inona ny fanazavana azo otanao ampijery atsika mikasika andreny fihetsika ireny. Ya tsara ho soritana aloha zany fa ny session spéciale zay natao teo a dia niainga tamin'ny fiantsoany gouvernemanta ny session spéciale tahaka an'ireny a dia ny gouvernemanta no mametra ny lahadinika na ny ordre du jour tokony hodininao zany dia tamin'izay aloha zany a raha ny fantatra treto dia navoaka ny gouvernemanta ny hoe fananganana ny birao maharitra sy ny commissionna maharitra ao amin'ny anteny miaram-pirenena ny zavatra misy hatramin'izay anefa zany a alohany anao fifidianana dia tsy maintsy lanina aloha ny fifehezana anatiny na ny fitsipika anatiny na ny règlement intérieur ny nagaga tamin'ny fivoriana iny nanomboka tamin'iny talata iny a dia nisy a ny fitsipika volavolana fitsipika anatiny na projet de règlement intérieur izay extrait ihany koa mahakasika ny fifidianana ny filoha an'io androm-panjakana io izay a novakina tamin'io fotoana io tsy nizaraina akory tamin'ny mpikambana fa nivakina le izy a dia rehefa nivakina zany a dia satria mbola samy vaovao daholo moa zany ny tao dia mbola tsisy tena nahatsapa hoe fitsipika anatiny avy aiza nalaina tamin'inona raha zany a tamin'ny tsipika anatiny taiza tamin'ny assemblée teo aloha ve sa tamin'ny membre ny CT teo aloha sa tamin'ny assemblée tamin'ny ovina ka dia nandeha moa zany ny fifidianana satria izay zany karazany hoe piégé tao anatin'le izy rehefa nandeha nefa zany a ny fizotran'ny fifidianana rehefa miampitsony iny ny alarobia zany a dia nivoaka indray a ny volavolana fitsipika anatiny ka tamin'io fotoana io a namana nefa manomboka mahatsikaritra zany hoe ohatrany tsy fantatra marina hoe aiza ny référence nakana nyity fitsipika anatiny ity satria normalement ny fitsipika anatiny reny zany dia misy référence hoe numéro na arrêté ny fitsipika anatiny vakina ny hatram'izay nefa zany tamin'io fotoana io tsisy numéro na arrêté dia nametra-panontaniana ny namana sasany hoe volavolan-dalàna arrêté avy aiza moa ity a fitsipika anatiny mpiaritsika amin'ny fifidianana ity dia namaly raha matoa filoha moa zany hoe araka ny voalaza ny mpikarakara ny secrétaire général ozy izy a dia projet na fitsipika anatiny izy io teo zany na tonga ny natsapana hoe dikan'izay a projet le izy fa tsy mbola tena izy zany raha projet na volavolan-dalà projet na arrêté zany tokony ho izy zany a dia tokony a ny nolanina aloha zay vao natao ny fifidianana zay tsy manda hoe satria voandroany zao ty règlement intérieur aty vo nizaraina taminay voandroany le projet na règlement intérieur complet zany zay tsy manda hoe tokony hoe extrait no zaraina aloha fa ny zavatra nisy fotsiny hoe mba tokony nolanina aloha ny extrait izay a anaovana ny fifidianana satria
ahoana moa ny eritreretanao namana fa hoe anao fifidianana ianao a de nefa ny lalàna momba ny fifidianana mbola tsy nolaniana akory de zay na tonga anay zany nametraka an'le fanontaniana de rehefa aveo moa zany a dia nolaniana ihany ny mahakasika ny fifidianana vice président ny assemblée nationale dia sy ny questeur fa ny tena na tonga ny olana tete afara zany rehefa ifidy ny vaomera maharitra dia ity volavolan-dalàna ity volavolana fitsipika anatiny ity mbola nasiana fanovana sahady koa zany hoe na le volavolana fitsipika anatiny raha zany mbola tsy tena voadinika tsara dia efa karazana nasiana sosokevitra fanovana sahady le izy dia hitanay hoe misy tsy fahamatorana zany tao am'le fitondrana ny raharaha nentina naanganana ny fifidianana io ko ozy zay hoe itsika androm-panjakana mpanao lalàna ko satria efa miezaka nandefitra zay tamin'ny tsy ara-dalàna tamin'ny fifidianana ny filoha de miezaka zay zany hoe satria ianareo manao amboletra ihany anao an'ity tsy fanarahan-dalàna ity dia ivoaka zahay zany fa dia ataonareo eo ny amboletra zay mahazatra anareo hatram'izay andriamatora paragny en telme midika an'izay nianga tamina atao hoe texte anankiroa samihafa fitsipika anatin'ny samihafa zany no nanatanterahana fifidianana ho an'ny braomaritra ary nianga tamina volavola anankiray hafa ny fanatanterahana fifidianana sy fametrahana ro voamera raha fanazavanao midika ave zay manaiky ary mankatoa andro braomaritra tamin'ny fidinareo ianareo fa mitsipaka ny voamerana tsangana tao anatin'ny fivoriana farany zay tsy natrehanareo tsy hoe volavolana fitsipika anatiny samihafa kory le izy fa le magaga tam'le raha zany de hoe avoaka aloha ifidy ohatra hoe ifidy braomaritra ifidy vice président filoha lefitra de avoaka aloha zany ny andininy mikasika niny extrait mikasika niny fifidianana filoha lefitra iny ifidy vaomiera dia avoaka koa ny mikasika ny vaomiera ary ny tena pira dia zao normalement izany vaomera maharitsy zany de tokony ifandraika amin'ny zavamisy zany hoe tokony mba ifandraindray amin'ny forme ny gouvernement ny gouvernement nefa amin'io tsy fantatra akory hoe ohatry ny ahoana ny forme n'le gouvernement ohatry inona daholo ny nomenclature ho avy eo dia tonga dia natao zany hoe retrete daholo ny commissionnao isy zay de hita hoe misy tandrametaka amin'ny fanaovana ny fitondranainona nidika an'izay amin'le vokatra le fifidianana nametrahana ny braomaritra ary nametrahana ny ro voamera tsy haiko misy roapolo mahery fito amby roapolo tsy tadidiko alana tsy ny tadiso eo anatrehan'izay inona ny mety ho fiatraika an'izay inona ny mety ho fitakiana apetraka reo am'lay izy ny zavatra misy zany zao dia izahay ao amin'ny PMP raha nanomboka tamin'ny voana izy zany de tsy niverina niaraka nidinika tamin'izareo antsony satria tsy mety le miara-midinika amina olona anao amboletra ary misy ny télévision moa mijery fa milaza hoe mbola betsaka ny olona mivory ato na mivoaka zay kanefa gaga zay fa tamin'ny afako maly angamba raha tsy diso dia tsy vanina ny fivoriana atao satria tsy ampy ny tsy natrara quorum ny dikan'izay zany aminay de hoe tokony de nihina tsara nisiany hoe fahamarinany toerany fitondrana zany hoe le stabilité io ampimamba izay tiana ho ampanjakaina amin'io androm-panjakana io dia ho anay dia tsy migarantira nisian'zany stabilité zany hoe tsy makasitraka ny vokatra iny ianareo izahay zany sady tsy vitany hoe tsy makasitraka fa mitaky ny anafoanana satria ahoana ny olona lany tsy nisy lalàna momba ny lalam-pifidianana ny fidianana azy dikan'izay izahay dia ampakatra any amin'ny fitsarana mikasika aniny fifidianana filohany antelimiera iny zany na izy tenany ara na ny zareo tenany de mahatsapa fa hoe tena nisy erera tokoa tamin'iny tamin'ny voalohany zay saika hoe bon satria itsika mitady stabilité andao mba atao marimaritra iraitra ny fampiresana mamalagasy zany
kanefa vao maika nanao amboletra zareo ary profon'izany dia omaly a dia natsapan'izay amboletra izay ihany koa ny namana GPS zay mpiaradia am'zareo na tonga ny GPS mivoaka koa satria nisy piège saika natao koa atao zany hoe ny GPS de saika ny fatorana tanteraka mba tsy ahafahany miala itsony fa tsy maintsy manaraka ny baiko ny mapara dia tsapany GPS zay zavatra izay de hoe bon izahay a dia anangana groupe parlementaire manokana izay a lazaiko eto fa tsy tao anatiny ordre du jour nataon'ny gouvernementa ny fananganana groupe parlementaire aloha ray zay faharoa manaraka an'izay a dia tsy tokony zany indépendance zany a hoe tsy maintsy voatery hiaraka amina mapara na hiaraka amin'ny mouvance ravalomanana na fa afaka manao groupe parlementaire mitokana izy satria samy solombavam-bahoaka voafidim-bahoaka nareo maninona mono tsy maintsy hoe izahay a dia miditra ary ny tena grave tam'le izy de hoe ny président ny groupe parlementaire hono dia afaka manao déchéance ny député zay ao anatin'ny groupe parlementaire misy azy raha ohatra ka hoe tsy manaraka lalàna tena ho faizina ohatra n'ireny a olona anatina antoko reny zany ny anaovana ny député indépendant ka tsy ekenay zany tsy matoa zay ny lasaka indépendant dia hipetraka ho balizy ho an'izay a manao fanararotana amin'ny foto-kevina entina ampanjakana ny tombotsoany amin'ny fitondrana ny firenena fa izahay nanao balizy io zany de hitsinjo hatrany a ny tombotsoan'ny vahoaka roapolo tapitrisa eto Madagasikara miainga eny aminareo eny Tsimbazaza no amaritana izay olona hipetraka eo amin'ny toeran'ny prime ministre izany fanazavana rehetrarehetra zany re matoraparany antelma dia ahafahana mitaratra avy aty ivelany fa misy fifandroitanao rehefa retany rendanitra zay fifandroitan'izay satria misy karazana vondrona anankiroa samihafa samy mitonona ho tompon'ny maronisa fantanena manaraka mikasika ny fahaiza mikajy tsy mitovy izy ity fa milaza ny andaniny manana amin'ny maronisa milaza ny ankina manana amin'ny maronisa rehefa tambatra zay maronisa samy tonononareo isanisan'izay dia mahita zahay amin'ny fomba fikajinay aty ivelany hoe misy elanelana io amin'ny 3 toerana député io raha oarina amin'ny zava-misy amin'ny toerana tena izy amin'izao fotoana zao rariny angamba zay raha angataka fanazavana hoe ahoana marina na momba n'io zavatra io izay veny tsy mahay mikady sa ianareo midiso amin'ny profiaratsivy eny amin'ny anteny mera-pirenena inona fanazavana mikasika an'io ya io moa zany a dia nisiana resabe tokoa raha ohatra ka nyteny zahay hoe misy député 5 nanao sonia ny taratasy zay nanoloranay a ny candidat premier ministre tsara ho marina fa mahasolombavam-bahoaka azy ireo a dia tokony alalaka amin'ny safidy ireo a solombavam-bahoaka ireo ary zay a ny anisany hoe zavatra hitanay koa tsy mety tao anatin'iny fifidianana iny aloha satria misy a karazana faneriterena an'ireo solombavam-bahoaka ireo tsy maintsy mifidy olona tao ny contrôlena ny vatony tsirairay a vato miala avy any Tsimbazaza dia verifiena ty am'Rokosi le izy a ijerena hoe iza no tsy nanaraka ny consigne antidémocratique zany aminay zavatra tena nitrangy zany ny zavatra nisy anefa zany a tamin'iny fanolorana iny ary de rako an'ireo namana sasany ao amin'ny mapara izay a mieritreritra nisian'ny stabilité miaraka aminay sy de rako ihany koa an'ireo namana sasany ao amin'ny GPS izay a mieritreritra ny hoe alao mba iaina manitra ny 5 taona aloha ity fitondrana ity mba ahafahan'ny vahoaka misento fa lava zay 5 taona nisian'ny crise zay dia nanao sonia niaraka taminay izy ireo zay no natonga an'le isa 5 zany hoe nisy solombavam-bahoaka sady manao sonia tany amin'izay vondrona misy azy no manao sonia taty amin'ny vondrona misy anareo nisy ny sabaka zany tao manazava n'lay isa 3 sy mampitombona ny kajy tsy haiko aloha nanao sonia tany am'zareo izy en tout cas tsy de fahitako azy a tsisy lalàna manjara an'izay fa rehefa ny conscience ny tsirairay no mahita reo olona reo ne solotenana vahoaka any amin'ny toerana misy azy solotenana vahoaka ireo
ka raha ny vahoaka any aminy mahatsapa hoe ity tokony homendrika ny isian'ny stabilité eto Madagasikara, tokony misy ny réconciliation eto Madagasikara, tokony misy ny reconstruction ny économie eto Madagasikara, dia mahatsapa an'izay ny solombavam-bahoaka dia nanao sonia taty aminay izy satria ohatra na manokana dia za tena efa hitako hoe tsy leo migidragidra aleo zany a amin'ny alalan'ny fampiresahana ny andaminana ny toedrara eto Madagasikara. Ny zava-misy mantsy Andriamatora parany antelma am'izao raha jirina dia isany atao hoe tamin'ny tantarany anteny mira ngamba tamin'ity anteny mira Andriamatora ity no atao hoe betsaka ary nanana toerana maro ianareo avy amin'ny tsy miankina. Ny zavatra voaresaka foana ombienombeny dia hoe mandeha ny resa-bola ny ady varotra ara-bola amin'ny katsy politika ahafahana fanoana ary ianareo dia voatondrom-bolotra ao anatin'izay tsy miankina hoe ianareo ny tena facteur anankiray mety tsy ampisan'ilay stabilité na fitoniana famarinan-toerana ho an'io androm-panjakana io noho ny ahafahana milalao be loatra ao anatin'ilay hoe géométrie variable. Le resaka négociation amina vola aloha zany a tsy de ohatra na manokana tsy nandalo tamiko zany satria ny ana foto-kevitra no mibaiko ary hatramin'ny voalohany zany anisan'ny nantsony filohan'ny tetezamita voalohany mbola filohan'ny tetezamita izy tamin'izany anisan'ny voalohan-dohany nantsony teny Ambohitsorotra telo lahy zay telo mirahalahy fa nyheverinay hoe alao ho isy ny stabilité ary tamin'izay zay sy namana ireo dia nahita hoe raha ohatra ka mifanaraka tsara Andriamatoa Andry Rajoelina sy Andriamatoa filoha Rajaonao Mampianina dia tsy olana amintsika ny manao groupe parlementaire zay manao alliance zany ny eritreretinay alliance objective miaraka amin'ny mapara ny zavatra misy anefa zany dia betsaka ny karazana nisy fampifampitahorana kely resaka faneriterena ao anatin'le izy dia zay hoe manomboka mampiayay raha ohatra ka lazaina fa hoe ao anatin'ny fianakaviana politika ny filohany misy an'ireto olona reto kanefa maninona ary ny mahatonga azy ireo mahatonga an'izao manao an'izao fihetsika izao dia ny eritreritra zay zany hoe alao aloha itsika akasaina tsara dia hijanona amin'ny maha indépendant antsika. Rehefa nijanona maha indépendant anay zahay moa zany dia nisy any ireo namana zay nanao soni satria tsy naleo ditra an'le hoe nareo ane mbola azo jerena ny momba anareo ACMCES nrehetrarehetra dia nanao soni tany nanao sonia amin'ny mahakandidat azy mampiay ihany fomba napalany azy dia vao nirahonana resaka CES dia zay tsy maintsy natahotra izy satria tsika ne azadiny fa amina pays africain mbola filoha le olona tamin'izany fotoana zany dia natahotra izy hoe sao dia tsy mety eto kosa nefa noho le hoe tsy fanaovako n'ity sonia ity nefa ny zavatra misy koa amin'io sonia io na manafa dia voasoratra mazava tao fa hoe amin'ny makandidat azy any nanaovany sonia zany hoe normalement tsisy valeur juridique ane iny tsisy valeur an'iny satria ny article 72 dia mazava tsara fa raha ohatra ka miala amin'ny vondrona na ny antoko politika na alany azy ny député iray zay vao azo asorona fa tsy hoe manao sonia za mbola candidat ty manao sonia hiara iasa amin'ny anina amin'ny A na B ohatra dia azo ny A na B asorona raha ohatra ka tsy manaraka ny heviny zay ny zavatra misy ka le resaka vola ny teneninao dia mety any amin'ny ankilany no tena nampiasa an'izay satria tsy afenina fa misy namana indépendance sasany tao aminay milaza fa hoe izahay eny ka nitambatambazana 75 millions mba nanao sonian'iny taratasy iny fa izahay tsy nanao dikan'izay samy tonga saina daholo ihany zany nisy olombavambahoaka tsirairay fa ny filaminan'ny firenena zay 75 millions zay natao sika hoe 500 millions raha zany tsy mety ao anatin'ny ray taona zay dia ho lany kanefa ikorotana ny firenena afaka ray taona inona moa zany ny mety fiantraikan'izay 500 millions voarainao zay any amin'ny district misy anao sy hoan'ny vahoaka zay nifidy anao Andriamatoa solombavam-bahoaka andrasana fatratra amin'izao fotoana zao ny voany zay anarana ho prime ministre ianareo manana candidat prime ministre amin'ny alalan'ny docteur Jules Etienne
ny adihevitra mipetraka atao anatin'ny andro maromaro na herinandro mahery zay dia ny amin'ilay famaritana n'ilay maronisa voalaza ny lalam-panondrenana ao amin'ny andininy fahefatra am'dimapolo amin'ilay hoe afaka manolotra ny anaran'ny prime ministre ny fandroitana io resaka io amin'izao fotoan'izao ianareo manolotra an'Andriamato Julietienne ny avy any Mapara mametraka fa izy no ara-dalàna amin'izay hoe fitazomana amin'ny maronisa izay ahoana ny eritreretanareo amahana ny olana ahafahantsika mandroso ary mahita hoe tia ny prime ministre tokoa asady maro toerana ao anatin'izay androm-panjakana mpanantanteraka izay satria ifandroitana lalam-panondrenana ifandroitana ny hoe tokony apetraka amina adihevitra politika mifantoka amina fampandrosoana marina le izy raha ny fahitako azy namana fa io suite logique an'le zavanisy tany amin'ny parlement ihany ny mahatonga an'le fifandroitana eo amin'ny fanolorana prime ministre raha misy zany ny fifampiresahany hery rehetrarehetra mialohan'ny fotoana dia mety tsy tonga amin'izao stade zao isika fa ny zavatra nisy anie namana fady zao hoe misy vondrona politika anankiray zay efa ny fampiresaka tamin'ny Mapara rehefa zany hoe rehefa tsy nahazo ny antsasany tamin'ny indépendant dia nyresaka tamin'io vondrona politika io kanefa rehefa hitany zareo tao Mapara fa hoe efa mafeno mety afenony 75 sika satria 26 ny GPS nanantona atsika dia nodakany io vondrona politika io zay fomba fiasa zay zany tsy ao anatin'le hoe fampitoniana ara-politika dia ianao teo niteny hoe le hoe fifandroitana amin'ny fanolorana prime ministre ny article 54 dia tsy misy milaza mazava hoe vondrona politika ny forona oviana majorité groupe de parti na parti ny forona oviana no afaka manolotra filoha manolotra prime ministre fa milaza fotsiny izy hoe manolotra prime ministre ny vondrona politika na parti politika majoritaire ny avy ny HCC moa na tonga resa be iny za tsy de te hiditra amin'ny resaka juridisme loatra satria verimberiko ao amin'ny anteny mera foana hoe za mpamboly fa za sy je suis pas un juriste mais za mpamboly tantsaza karaha dinganina matsy ny dika ny fanapaha-kevitro raisina eo dia mety ho azo adika hoe manosa ny lalam-panondrenana zao nefa niteneniko anao avy ny be da be ny juriste milaza an'izany hoe hevitra iny avy iny ary tsy afenina ane namana fafa fantatra daholo ane ny zavatra nataon'ireo talohany namohanany avy iny tamin'ny fampiasana vola sy ny rehetrarehetra kanefa izahay zany de miezaka foana am'le hoe alao andeha amin'ny marina itya resaka ity karaha izao moa zany misy koa ny mangataka décision avy amin'ny ny HCC am'izao fotoana zao hoe mamoa décision ianareo fa zao marina ny tena izy satria ny décision nahare avoaka ny HCC no tsy maintsy tanterahana fa tsy avy ka mampiseho zahay fa hoe izahay PMP izay mivondrona am'reto parti ahitana an'reto parti reto mivondrona atao anatin'ny PMP ty dia manana ny majorité par rapport amin'ny Mapara satria ny GPS azadiny fa ny GPS tsy ny se constitué en parti politique izay niditra any amin'ny Mapara na niditra tany amin'ny Mapara non fa izahay kosa indépendant ty reo dia niditra amina parti anankiray mba ahafahanay mandray anjara amin'ny fanolorana prime ministre efa mialohany amin'ny anomboany session spéciale io de efa niditra tao anatina parti zahay karaha justifienay ao amin'ny HCC fa hoe reto zay groupement politique ireto dia maro nisa satria jereo nisanay ny parti rehetrarehetra ary zahay de constitué ara-dalàna inona ny miresaka an'izay hoe fitsarana avy momba ny lalam-panondrenana zay ianao Andriamatora Parany Antelma ny arahana lala ny fanapaha-kevitra ny raisin'ny filoham-pirenena mikasika an'ity androm-panjakana ty mifanoloana olona fampiatoana tamin'ny asan'ny filohany fitsarana avy momba lalam-panondrenana teo aloha raha fijerinao azy mahasolom-bavambaoaka tsy miankina anao inona no mety vokatra zay na fiovana aterak'izay amin'ny firosoana amin'ny famahanana zany olana rehetrarehetra resantsika zany ngamba tsy am'le resaka hoe firosoana amin'ny famahana ny olana no tokony ametrahantsika ny fanontaniana fa
hoe nivokatra zay a en terme an'le hoe fitsinjovana ny état de droit sy ny bonne gouvernance zay a anisany nataony Andriamatoa Filoha tamin'ny kabariny a teny Mamasina tsara ho marina fa ny HCC reo ane dia efa tapitra ny fotoam-piasany tapitra tamin'ny 2010 angamba izy zay raha tsy diso zany hoe efa tokony miova efa ela io fa no isika moa zany hoe tao anatin'ny transition zay azo natao daholo ny rehetrarehetra tsy fanao zao a hatramin'ny fanondrana an'Andramena sy ny fanondrana volamena antsokosoko dia mitovy am'izay ihany koa hoe bon azo tazomina ihany io na de lany daty azy ka ho anay zany de hoe ara-dalàna tsara fanapaha-kevitry ny filoham-pirenena ary zony nanao an'izay satria quota ny olona teloa de zony filoham-pirenena no nametraka an'izay fanoloana ny membre ny HCC zay ary ny rarina dia mba anoy an'izay ny ao amin'ny parlementa rotota sy ny any amin'ny CSM isan'ny nandrasana omaly tamin'ny zavatra mambaran'ny filoha ny am'le hoe anarana zay mety ho prime ministre kanjo moa mbola tsy mivoaka le izy ny lalam-panorenana raha teo de tsy misy milaza mazava ny famierina fitrandro hoe daty toy zao na fimpitona toy zao aorina ninona no tsy maintsy anoloran'ny filoha an'izay anarana izay raha nyresaka nandeha taorinany fanambarana iny de hoe mamerina etimody ianareo akolafy anankiroa ianareo fondrona politika anankiroa ny am'ilay anaran'olona zay naroso manahoana ny momba zay zavatra zay mety hisy fanovana ve zany reo candidat zay aroso reo sa mety miteraka olona ho amin'ny filoha ve ny fisafidianana aminy mety andinika andre mandeha an'izay ve ireo vondrona zay manolatra candidat anankiroa samby hafa reo za aloha hatreto mbola tsy nahazo fanamafisana na fanamarinana fa hoe tsy voaray ireo candidat anankiroa ireo amin'ny gazety mahita za hoe rejeté ny candidature ny natolotry ny vondrona mapara fa mbola tsy nahazo notification zany ny mapara na zahay koa amin'ny PMP tsy nahazo zany notification zany ho anay zany mbola resaka daholo zany fa raha tena misy zany de soit ny ao amin'ny présidence mamiteny aminay hoe tsy nety ny mety resaka procédure ane zany fa tsy resaka olona resaka procédure tsy nety ny procédure nanoloranareo an'ity fa avereny ny fomba fanoloranareo azy fa za tsy de mino hoe resaka olona le izy satria samy manana ny traikefany daholo reo samy manana ny entre guillemets ny diplôme any daholo le olona rehetrarehetra tsy de fantatro loatra hoe za mbola tsy nahazo fahamarinana zany hoe tena tsy voaray marina ve ny dossier de candidature an'ireo candidat roa ireo ka le hoe mamerina entimody sy ny tsy mamerina entimody arakaraka ny zavatra misy ovaly ny dossier nalefanay ihany angamba ny afahanay manao mandray ny fepetra mikasika an'izay fa ny zavatra tiana iambara fotsy de hoe zahay tsy sarotiny am'izay raha ohatra ka zay ny ka misy fa satria zahay hoe mamela malalaka ny filoham-pirenena isafidy ny olona afaka miara-miasa aminy zany hoe zahay afaka manolotra fa ny filoham-pirenena mahita hoe tena afa miara-miasa amiko ty olona ity zony tanteraka zany tsy anohitra azy am'izany zay na ianareo na ny ao amin'ny mapara dia samy tonona manohana filoham-pirenena ampirinasa am'izao fotoana zao zany hoe raha taony lotsika voajanahary de hoe samy fianakavibe politika ny filoha ianareo ny zava-misy nefa ny am'izao raha mahita zay tsy hidirantsika lalina be ntsony herinandro lasa nisy ny karazana fivoriana tany andapa-tany nametrahana karazana komitin'olo-kendry hanelanelana satria anao efa nampitsidika ihany tery amboloany am'le tokony nisy nyfampionana aiza ho aiza zay zavatra zay am'izao fotoana zao aiza ho aiza marina ny fifampiresahana sy ny toerana ho an'izay fifampiresahana zay ho anareo samy milaza manohana ny filoha mety azo eritreretana ve misina candidat prime ministre marimaritra iresana avy am'ireo rotontareo misina candidat prime ministre marimaritra iraisana aloha fahitako azy azo atao de azo atao tsara mila mifampiresaka fotsiny de mety afaka azo atao zany fa
ny problema misy any am'izao fotoana zao a dia ny mpanao politika zany milaza hoe za efa mipolitika an'io hoe zao hoe fa ny zavatra misy ny ray aman-dreninao ve dia sahanao a ny manevateva azy a amin'ny télévision nationale zay zany amiko de fa hitako hoe tena misy comportement tsy de mety loatra sakanao fampiresahana zay anisan'ny toetra tsy mendrika izay a ka tokony a mba mahalala mi s'excuser zany a zay manao a mety tratra ny tendrom-po dia nanao an'izany fihetsika izany de tokony mba misexcuser zany a mba ahafahana mandamina ny toedraraha amin'ny manaraka raha izay faharoa manaraka an'izay a ho ana manokana na de hoe tsy na de tao amin'ny escopole zany misy ana tao amin'ny tetezamita dia tsy dia fombako loatra no manevateva na maniratsira ny filohana androm-panjakana na filoha-pirenena indrindrandrindra ka izay zavatra zay na ho anay izay a manoana tanteraka ny filoha-pirenena dia ohatra ny tohina ihany satria azadina zany ny hirika ahafahana fampiresaka ny dikan'izany tenao zany tsy isy zay maromaro amin'ny mamalagasy atsika aloha le hoe hirika ahafahana fampiresaka le mo fihavanana io a sarobidy dia azo atao foana ny fampiresaka fa kosa ny fahalalam-pomba dia izay nanao tsy mety na mandona olona zay anao a tsy na dia afaka voatery tsy maintsy manao azafady ka indrindra ve anao a maniratsira olona amin'ny TVM nytiako ambara atao mahitsy ilay resaka satria raha malala ny zavatra nitranga teto amin'ny firenena ny zavatra nambaran'Andriamatora Rajoelina farany tamin'ny herinandro lasiny a mitaky ve zany ianareo PMP hoe tokony anio fialantsiny Andriamatora Rajoelina eo anatrehany vava zay nanohitohina ary mety natafitohina ny filoana nareo mpiaradia aminy zay indrindra vao afaka miroso amin'ny fampiresahana zay indrindra tokony ho izay le izy satria ny problème ane dia lasa misy culte de personnalité le fanaovana politika eto Madagasikara zany hoe tsy ny androm-panjakana tsinjovina fa olona ary zay ny anisan'ny tsy nifanarahanay tamin'ny mouvance Ravalomanana tamin'ireny tetezamita ireny satria olona nohony zareo ny tena indraindray natao anatin'le izy fa tsy androm-panjakana ty androm-panjakana no tokony hojerena dikan'izay a raha maniratsira ny filoha-pirenena dia maniratsira zany a ny présidence ny république ny Madagasikara zany hoe maniratsira ny 50 isan-jato no vahoaka malagasy zay nifidy azy amaraparana fandarantsika fa mialoha zay PDPM mametraka fanahinany amin'ny hoe isina krizina androm-panjakana indray to Madagasikara isina tsy fahamarina toerana fitondrana atao anatin'ny Republika fahaefatra ary tsy vitsy ny lasa makasary an-tsaina ny zavanitranga tamin'ny andron'ny professeur Zafy amin'ny fisina empêchement na fanahina ny fandravana ny anteny mera-pirenena ihany koa tsy andalina loatra ny hoe mety ampisy na tsy ampisy an'izay tsika fa vahaolana avy hatrany tia nangatahana aminao Andriamatora Paranantelma inona no azo atao isoroana an'izany a isy ny fahamarina toerana sy ny fitoniana ao anatin'izao fidirantsika amin'ny Republika fahaefatra zao ya ny resaka hoe iverenany tamin'ny 92 aloha zany ny fahitako azy a tsy de mitovy amin'ny zava-misy ankehitriny satria soakenda ahitsako ony ka zavatra mba efa hita ny maharatsy an'iny a dia manao antso zahay zany a amin'ireo namana rehetra ireo zay mahatsapa tompona andraikitra rehetra mba aleo a mifampiresaka tsisy tsy vita mifampiresahana ny zavatra rehetra fa ny tena lesiko ao a araka ny voalazako voalohany teo a dia samy miseho dadany daholo a tamin'ny nitsanganana io a androm-panjakana tao amin'ny parlement io zay niteraka an'izao zavatra izao zoro filoha-pirenena tsara ny mandrava an'io assemblée nationale io ka mba hialana amin'izay crise institutionnelle zay a dia tsara ngamba mifampiresaka satria raha ny toekarena eto Madagasikara amin'izao fotoana zao
de ataoko angamba fa mbola tsy de amin'ny fotoana mampety azy loatra nisiana fifidianana indray atao anatin'ny enim-bolana taremarika navokany banque raisam-pirenena sy ny ivitoerana mikasika ny totanisy eto Madagasikara laza farany teo fa 2.70 isanjaton'ny malagasy zao fotoana zao no ao anatin'izay fahatran'izay tapitra ny fandaharantsika fa fanamarihana tsetsatsiara ihany André Matora Paranyantelma ny tenao ho an'ny mpijery antsika maranana zay ny teniko amin'izao ariva izao dia miantso an'ireo namana mpanao politika zay tompon'andraikitra rehetra mba tena itsinjo marina ny tombontsoa ny vahoaka zay ny fidy azy voalohan'izay faharoa manome toky ihany koa nireo vahoaka malagasy zay mijery an'izao fandaharan'izao fa matoa izao ady hevitra be izao ataonay dia sanatria tsy finiavana isian'ny korotana fa misy ny fomba fiteny malagasy hoe ny savorovoroky latona mba ahitana ny tena marimaritra iraisana afahantsika mampandroso ny Madagasikara mba tsy ho 72% zay tsony ny taux de pauvreté eto Madagasikara fa mba hiparitaka ny harena amin'ny vahoaka malagasy tsirairay avy satria ny zava-misy amin'izao hoe namana fa tsy hoe me mahantra ny malagasy fa mivangongo amin'ny olombitsy ny harena eto Madagasikara ka izay no mahatonga anay manao hoe manao antsoava amin'ny vahoaka malagasy mba ho tony fa ady hevitra parlementaire ny misy amin'izao fotoana zao ary mino fa hoisy ny fampiresahany samy parlementaire na de ataotsika hoe ireo mpitarika fotsiny aza atoato ahafahana mamaha ny olana io sotra betsaka anao André Matora Paranyantelma vahiny teto amin'ny fandarana tapitra ny fiarahantsika amin'izao alina zao tsy ivona ho antsika mpijery André Matora Paranyantelma solombavambaoka ny Madagasikara vo fitany mananjara ny tenany ary ao anatin'ilay vondrona politika atsona hoe PMP na vovonany maro anisa miaraka amin'ny filohan'ny republika nitondra ny heviny nanazavany toe-java-misy araka ny fomba fijeriny taritresaka ihany ny any amin'ny rahalahy sy ny an'ireo vahiny zay fanandalo teto fa isika any atokantrano any dia inona amin'ny maha-olo-pirenena fa manana ny hevitra sy ny dinidinika tapatapakahatra ahasoany ty firenena ty sy ny fitoniana eto amin'ny firenena ametraka ny manam-peona amin'ny manaraka makasitraka ihany koa ny teknisianina zavaty indrindra fa ianareo zay nanaraka hatramin'ny farany fandarana veloma tompoko